Miarahaba tompokolahy sy tompovavy anao manaraka ny mety ho toetry ny andro. Ny varatra azo antonony amin'ny ankapobeny no mandrafitra ny toetry ny androntsika raha ny sary azon'ny zanabolana ho an'ny androany. Hiverina malefaka izay ao anatin'ny 3 andro ho avy, noho izany hiverina ny zavona vao maraina ho an'ny afovoan-tany sy ny ilany atsimo atsinanan'ny Nosy. Raha ny maripana kosa indray dia hisy fiakaran'ny maripana ambony ho an'ny ilany avaratra atsinanana sy ny ilany atsinanan'ny Nosy iray manontolo. Raha ny mety ho toetry ny andro ho an'ny rahampitso maraina ary dia hisy ny orana malefaka miatoato amin'ny faritra Ambatosoa, Analanjirofo sy amin'ny faritra Atsinanana. Hisy ny zavona vao maraina ho aty amin'ny atitan'ny Nosy raha toa ka hifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Raha ny tolakandron'ny rahampitso kosa indray dia hanorana malefaka hatrany any amin'ny faritra Ambatosoa sy Analanjirofo, andrahona vitsy ny ilany avaratra atsinanana sy ny ilany atsinanan'ny Nosy. Hisy kosa ny tandrifin-drahona vitsy manodidina ny Ambanja sy Ambilobe, toy izany koa ny ilany atsinanan'ny faritra Vakinakaratra, Amoron'i Mania sy Matsiatra Ambony, raha hifandimby ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Ny maripana ho an'ny rahampitso manodidina ny 19 ka hatramin'ny 21 ny aty amin'ny afovoan-tany, 23 ka hatramin'ny 25 ny ilany atsinanana, raha toa ka 25 ka hatramin'ny 30 degre kosa ny ilany andrefana. Manodidina ny 32 degre celsius ny maripana ambony indrindra ho an'ny ilany avaratra. Raha ny mety ho toetry ny andro an'ny andron'ny zoma dia hisy ny zavon-tany maraina aty amin'ny afovoan-tany sy ny ilany atsimo atsinanan'ny Nosy. Andrahona vitsy ny ilany avaratra atsinanana, toy izany koa ny atitany avaratra andrefana sy ny faritra atsimo andrefan'ny Nosy, raha hifandimby ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Ny maripana ho an'izay andron'ny zoma izay manodidina ny 20 ka hatramin'ny 22 degre ny afovoan-tany, 24 ka hatramin'ny 26 ny ilany atsinanana, raha toa ka 26 ka hatramin'ny 30 degre kosa ny aty amin'ny ilany andrefana. Manodidina ny 32 degre hatrany ny maripana ambony indrindra ho an'ny ilany avaratra. Raha ny andron'ny sabotsy ary dia vinavinaina ho maina tanteraka saika manerana ny Nosy. Hisy ny zavona maraina ho an'ny afovoan-tany sy ny ilany atsimo atsinanan'ny Nosy, raha hifandimby ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Raha ny alin'ny sabotsy kosa dia hiverina ny orana miatoato any amin'ny faritr'i Sava, Ambatosoa sy Analanjirofo. Hisy ihany koa ny tandrifin-drahona vitsy manodidina ny Ambanja sy Ambilobe. Raha ny maripana ho an'izay andron'ny sabotsy izay, manodidina ny 20 ka hatramin'ny 22 ny aty amin'ny afovoan-tany, 25 ka hatramin'ny 27 ny aty amin'ny ilany atsinanana, raha toa ka 26 ka hatramin'ny 30 degre kosa ny aty amin'ny ilany andrefana. Manodidina ny 31 degre celsius ny maripana ambony indrindra ho an'ny tapany avaratra. Izay ny météo ho an'ity anio ity, manome fotoana anao ho an'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.